Miaraba tsika rehetra ry havana zay manaraka nyity fandarana Aim-panahy itya zay arahana eto isan'andro mba hizarana aminao ny tenin'Andriamanitra. Ty tenin'Andriamanitra ty manko no voalaza fa tandindon'ilay mana tany anefitra ty zay ilainao hoaninao isan'andro raha te ho salama tsara ny fiainam-panahinao. Tsarovo tsara fa miainga ao anatin'ny fanahy daholo ry havana ny fahasalaman'ny saina sy ny vatana. Mety tsy manaiky an'izany ianao fa ho zarain'Andriamanitra tahak'izao isan'andro izany tenin'Andriamanitra zany mba atsapahanao ny fahamarinan'le teny hoe nandefa ny teniko ahozy mba anasitrana azy. Androany iresaka kely aminao misy fanontaniana ity zay napetraky ny olona ihany koa ary zay no heveriko fa tena mba tokony ho fantatra ao ihany koa any tokantrano any zay manaraka nyity fandarany ity. Zao le fipetraka le fanontaniana hoe ahoana moa tompoko ozy ny fiditra Satana ao anatin'ny olona. Jereo tsara zay fanontaniana zay amaky tenin'Andriamanitra aminao dia mangataka anao nge arao tsara. Arao tsara fa ato anatin'ity soratra masiny ity ihany ny valiteny omeko anao ary arao tsara ary tiako ianao mba tena raha manana baiboly ny tokantrano ny arao tsara dia mba vakio averimbereny mba ho hitanao ny valiny. Zao ny vaky ny teny ato amin'ny anaran'i Jesosy filazantsara Matio 5:12 sy ny 7:20. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ary Petera nozy nanohina azy hitanila kely ka ny teny mafy azy hoe teny mafy an'i Jesosy zany Petera, sanatria aminao zany tompoko, tsy ho aminao tokoa zany. 7:20 fa izy nihodina ka niteny tamin'i Petera hoe Mankanesa ato ivohoko ro Satana, fahatafintohinana amiko ianao satria tsy misaina zay an'Andriamanitra ianao fa izay an'ny olona. Fitinoko kely aminao ty fandehan'ity tantara ty fa ohatran'izao no nahatonga an'i Jesosy ny teny an'io ary tena mahavariana tokoa ry havana fa tsy nieritreretin'ny Petera mihitsy hoe Satana ny mampiteny azy. Le fanontaniana hoe ahoana ny mahatonga an'izany. Nahatonga an'izy io dia izao eo ambony ianao misy resaka ohatran'izao rehefa niteny Jesosy hoe ny zanak'olona tsy maintsy atolotra, tsy maintsy ho vonoina, vonon'ny mpisorona hiakatra ny Jerosalema dia tsy maintsy tanteraka aminy zany. Zay ny tenin'i Jesosy tamin'i Petera. Dia hoe Petera hoe sanatria aminao zany. Hitanao arao tsara le teny fa tsy napozin'ny Petera mihitsy hoe Satana ny mampiteny azy. Ahoana ny mahatonga ny Satana zany ho tafiditra tao amin'ny Petera? Tsotra ny valiny. Rehefa nitoerin'ny Petera ny tenin'Andriamanitra, rehefa tsy ekeny Petera ny sitrapon'Andriamanitra, dia mba zava ho azy io lazain'i Jesosy hoe anivohako anao ry Satana. Inoko marimarina fa gaga misy agnaminy Petera hoe za ve zany Satana, fa le fanahy maloto tao anatin'ny Petera io miteny io nanakana an' Jesosy hoe sanatria aminao zany. Ahoana zany ny fomba hidiran'ny Satana raha izany ny fandehany? Raha io ry havana ny jerentsika dia tsotra. Raha vao manda ny sitrapon'Andriamanitra ny olona, raha vao manda ity tenin'Andriamanitra ity ny olona ho tsy marina, dia mazava ho azy lay fanahy maloto lay Satana no tonga mpanolotsaina ao anatinao. Manaraka nyty Aim-panahy ty ianao androany, gamby ianao mety ho gaga amin'izany tenin'Andriamanitra zany. Tsarovo tsara nge ry havana fa tahaka izany ihany koa i Jodasy iny natafaraka tamin'i Jesosy azy izy, nandreny reo fampianarana be dehibe zay nataon'ny tompo fa tsy niditra tao anatiny mihitsy reny fampianarana reny ary tsy nilainy. Ho anao ihany koa ny lesim-panahy lehibe amin'ity ry havana mba hitondra zava-baovao aminao dia izao ekeo ty tenin'Andriamanitra ty fa marina
amin'ny fotoana zay andavanao ny tenin'Andriamanitra dia tsarovy fa misy ny atao hoe satana mandehandeha miditra ao anatin'ny olona zay tsy manaiky, izany atao hoe sitrapon'Andriamanitra zany. Ambarako aminao zany androany, tsarovy tsara ry havana, amin'ny fotoana zay tsy anekenao an' Jesosy Kristy ho tompo, mety tsy mino an'izao ianao fa satana no miditra ao anatinao ary an'olo-tsainanao izy eo amin'ny fiainanao andavanandro. Zay ry havana ny Aim-panahy androany, hitondra fahazavan-tsaina, hitondra zava-baovao amin'ny fiainanao nge izany tenin'Andriamanitra zany. Ka dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra ho antsika rehetra zay makatoho izany afan'Andriamanitra zany kosa ry havana, ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompo. Amen.